Salama daholo rankizy malala, misaotra ny Tompo indray tsika afaka mihaona tahaka izao amin'ny alalan'ny fandaharana toy izao indray. Hiaraka hivavaka avy hatrany tsika mba tsy hampatonga fotoana ho lava be mihoatra be. Misaotra anao indray izay Tompo androany fa mbola afaka mihaona, mifandray, mivantana amin'ny alalan'ny fitaovana tahaka izao. Misaotra noho ny amin'ny fitaovana nomenao eo am-pelatanan'ny tsirairay avy izay ahafahany mandray ny hafatra tahaka izao. Mangataka mba hiasan'ny mpon'ny tsirairay avy ianao araka ny fanambaranao rahateo any amin'ny bokin'ny Romana toko fahasivy hoe, Izay tianao hiantrana dia hiantranao, izay tianao hamindranao fo dia hamindranao fo, izay tianao hamafiana fo ihany koa ny hamafianao fo. Dia androany tena vavaka mba ho fanaka famindram-po ny tsirairay avy. Hahalala sy hahatsapa ny fikasihan'Andriamanitra aminy ary hifantoka tanteraka hametraka tombam-bidy, tsy izay ambaran'i Pasteur Tovo aho fa izay ambaran'Andriamanitra aminy amin'ny alalan'i Pasteur Tovo. Anaran'i Jesosy, misaotra Tompo, Amena. Eny ary e! Hamaky teny tsika androany toy an'ny tamin'ny alarobia, tsy fantatro moa izay fotoana ahafahanao nanaraka ny hafatra tany aloha fa tamin'ny alarobia tsika tamin'ny hafatra faha 66 dia niresaka an'ilay hoe tandremo ny teniko, averintsika vakiana iny dia tohizantsika androany ohabolana fahefatra andininy faha 20 novakintsika ka hatramin'ny faha 23 indray amin'ity andronio ity amin'ny anaran'i Jesosy. Anaka, tandremo ny teniko. Atongilano ny sofinao aho hihaino ny filazako. Aza avela hiala eo imasonao izy fa raketo ao am-ponao. Fa aina ho an'ny mahazo azy izy an, io teniko io, ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony ho tandremana, fa avy ao aminy no iavian'ny aina. Ny fo an dia fitoerana anankiray an Zay ao anatintsika olombelona. Rehefa miresaka hoe fo ny baiboly dia tsy ilay taova midobodoboka no ambara fa ilay fo dia ilay maha olona an'ilay olona mihitsiny na mbola ambarantsika foana ny hoe âme any anatin'ilay olona any zany. Ka raha miresaka isika zany zao hoe madio fo dia tsy idirany loatra amin'ilay midobodoboka ao anaty hoe tsy fantatro hoe inona ny atao hoe madio fo raha zay no andraisana azy. Fa ny atao hoe madio fo dia le âme mihitsiny, izany hoe ilay aina ao anaty. Ny atao hoe âme dia ao anatin'ny âme ny itoeran'ny intelligence na ny faranita-tsaina, itoeran'ny fihetsem-po, sentiment, itoeran'ny toetra rehetrarehetra sy ny mombamomba anao rehetra. Zay ihany koa zany io fo io ao anatinao izy io ary io ny toetra itoeran'ny mombamomba anao rehetrarehetra na manao ahoana zany na manahoana. Na tsara io na ratsy ah dia hozy izy ny tenin'i Jesosy milaza indray mandeha hoe rakitra tsara avy ao anatin'ny olona avy ao anatin'ny fon'ny olona hozy izy ah no amoahany zavatra tsara rakitra ratsy avy ao anatin'ny olona ihany koa no amoahany zavatra ratsy. Eto i Solomona dia miresaka mikasika ny zavatra ny tsiambaratelon'io fo io, ilay âme zany, hoe ohatry ny ahoana io zavatra io. Ity hafatra androany ity dia hafatra natokana ho antsika rehetra izay tena ao amin'i Kristy, izay efa mahatsapa fa tena ao amin'i Kristy marina isika. Amin'ny voalohany isika rehefa tena mahatsapa ny fahateraham-baovao tahaka an'ireny fahatsapan-dry Zakaiosy ireny, tahaka ny fahatsapan-dry Maria Magdalena, tahaka ny fahatsapan'ireo olona rehetra rehetra izay nahatsapa an'izany Jesosy Kristy tonga ao anatin'ny fiainany izany, dia ny zavatra tsapa ao anatin'ilay izy dia Mino aho fa samy nahatsapa zavatra ohatran'izao daholo hoe ohatran'ny tsy ohatran'ny tsy misy ny zavatra hafa rehetra rehetra. Hozy izy Maggie Blanchard zay rehefa mihira hoe tout ce qui m'entoure, iny moa zany efa interpretation fa zay namorona an'izay hira zay hoe tout ce qui m'entoure ne valent plus rien pour moi. Zany hoe tahaka ny tsy misy ininona. Rehefa ny olona marina no tafahoana tamin'i Jesosy na be problema tahaky ny inona ary izy dia tahaky ny tsy misy ininona ilay izy fa feno fifaliana ao anatiny ao. Mitsikitsiky izy, gaga mihitsy ny olona hoe fa maninona ary ianao no ohatran'ny faly? Fa angaha ary iny olona iny tsy nisy an'ilay problema e? Fa izy ange heveriko fa mihaino ohatr'izao, izy ange heveriko fa mihaino ohatran'izao dia indraindray ary mety misy alaim-panahy hieritreritra hoe sao dia mihatsara velatsihy ary na sao dia manao mody manao mampiseho ivelany zavatra izay tsy misy akory sy tsy mifanaraka amin'ny ao anaty akory. Fa ny olona tena ao amin'i Kristy marina, ny olona tena tafahoana marina amin'io Jesosy Kristy io, dia tafabanjina tanteraka ao aminy ary feno an'i Jesosy ny ao anatin'ny tontolom-piainany, ny ao anatin'ny fony ao, ny ao anatin'ny mombamomba azy ao. Dia raha tsorina ilay tantara raha ohatra ka jerentsika izany ity ohabolana fahefatra ity dia hoe tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony ho tandremana fa avy ao aminy no hiavian'ny aina na hivoahan'ny aina dia ilay fo ilay âme dia mihinana sy migoka ao amin'i Kristy. Izy io mantsy misakafo io, misakafo ilay âme. Rehefa miteny ohatra ny tenin'Andriamanitra Deoteronomia toko fahavalo angambany an, andininy fahefatra angamba misy azy na andininy fahatelo milaza an'ilay hoe tsy ny mofo ihany no mahavelona, tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aloaky ny vavan'Andriamanitra. Dia ilay sakafo an, fomba fitenintsika hoe sakafom-panahy fa ny marina sakafon'ny aina, sakafon'ny âme ireny zavatra ireny. Dia io âme-ntsika io na io fontsika io an, dia mihinana sakafo. Rehefa vao nateraka indray marina ny olona dia mazoto mihinana ao amin'i Kristy izy, mazoto misotro ao amin'i Kristy izy, mazoto mihinana izy, mamaky teny, mamaky Baiboly be dia be izy dia mahazo hafatra foana izy ao anatin'ilay Baiboly izay vakiany, Andriamanitra miresaka aminy, mahakasika azy, mihaino toriteny be dia be izy dia mahakasika azy ny any anatiny, manana fotoana hivavahana izy dia mivavaka izy dia ny fony rehetra rehetra tena milomano tanteraka ao anatin'ilay tontolom-panompoana. Dia inona ny zavatra mitranga? Voky tsara le âme. Voky tsara le âme. Dia inona ny zavatra mitranga? Tsy misy fitoerana ho an'ny zavatra hafa ao anatiny ao. Fa rehefa voky tsara le âme dia avoakan'ilay âme ety ivelany, avoakan'ilay aina ety ivelany, ilay tsikitsiky, ilay fifaliana sy ny sisa rehetra satria izy nihinana tao amin'i Kristy. Azonao ve izany zavatra izany? Izany hoe raha tsorina izany ity hafatra androany ity an, dia miankina amin'ny sakafo izay hohanin'ny ainao na zavatra izay avoakanao ety ivelany. Ny zavatra izay avoakanao ety ivelany dia miankina amin'ny sakafo izay miditra ao anatinao. Izay ilay hoe tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony ho tandremana. Satria izy io misakafo. Raha somary azavaiko misimisy izany ilay resaka dia izao hoe, tandremo ny sakafo izay hohanin'ny fonao mihoatra noho izay tokony hitandremana. Fa avy ao aminy no hiavian'ny aina. Misy petit un kely eto amin'ilay hoe hiavian'ny aina dia etsy ambany misy hoe fivoahan'ny aina. Izany hoe rehefa sakafo Mamelona ny ainao no haninao, mamelona ny âme-nao no haninao, mamelona ny fonao no haninao, dia avy ao amin'ilay fonao, ilay fonao indray ilay âme-nao mamoaka ety ivelany fifaliana, fiadanana, fahononam-po, fitsaharana, inona moa ity izy ity, fitiavana sy ny sisa rehetra izay ambaran'ny Galatiana toko fahadimy andininy faha-22, Fa rehefa ilay aina ao anatinao kosa no mihinan-kinam-poana, ataontsika ato ato an-daniny ato izany ilay ilay sakafom-panahy, ilay sakafo mahavelona, ilay fanambarana ilay araka ilay resahantsika tamin'ny farany hoe tandremo ny teniko. Rehefa mitandrina ianao izany dia mihinana. Izay izany ilay izy. Miditra any anatinao ilay teny, miditra any anatinao ilay fanambarana, dia hoy isika hoe, aza avela hiala eo imasonao izy fa raketo ao am-ponao, fa aina ho an'ny mahazo azy izy, mahazo aina amin'izay ianao amin'ny alalan'ilay fanambarana izay miditra any anatinao. Fa rehefa tsy ataonao tsinontsinona, rehefa ataonao tsinontsinona kosa ilay hanim-panahy, dia mihinana zavatra hafa io ainao io. Azonao? Izy mivelona isan'andro isan'andro, tahaka ity vatantsika ity, mivelona foana izy isan'andro isan'andro. Zavatra kely somary atoroko kely anao hoe ohatry ny ahoana ny fihodin'ity vatantsika ity. Ity vatantsika ity a, mihinan-kanina foana ny ataon'ity isan'andro isan'andro. Na mihinana ianao na tsy mihinana dia mihinan-kanina ny vatanao. Na mihinana ny vavanao na tsy mihinana dia ny vatanao dia mihinan-kanina foana. Fa izao ny fandehan'ilay izy, rehefa mihinan-kanina ianao a, Dia tsakotsakoinao iny dia mivadika rà zany ny ampahany dia mahazo aina ilay vatanao dia iny no hanina. Fa rehefa tsy mihinan-kanina ianao dia inona ny zavatra ataon'ny vatanao? Ianao ihany no haninao. Azonao? Zay mampatonga ny olombelona me mahia rehefa rehefa tsy mihinan-kanina. Satria maninona? Le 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 tenany ihany no haniny. Hohaniny daholo izay tavy rehetra rehetra aloha. Hohaniny daholo izay tavy aloha raha misy tavy le olona. Rehefa tsisy tavy le olona dia nofo no haniny. Mihinan-tena eo izy zany satria maninn? Izy tsy maintsy mihinana foana mba hahatonga azy ho velona. Rehefa tsy misy hohanina intsony izy dia maty amin'izay le tena. Azonao ve izany zavatra izany? Tsotra be izany an! Dia tahaka izay ihany koa ny aina izay ao anatintsika. Mihinan-kanina foana io. Isan'andro isan'andro. Ka rehefa tsy omenao an'ilay sakafo izay mahavelona azy izy, ilay novakintsika teo, Anaka tololahy ny sofinao hihaino ny filazako. Rehefa tsy ilay filazan'Andriamanitra nomenao azy, sy amelomanao, sy ifantohanao, dia lasa izy mihinan-kinam-poana ato amin'izao tontolo izao. Azonao ve izay zavatra io? Dia eto amin'izay izany ilay hoe tandremo ozy izy ny izay, tandremo ozy izy ny fonao mihoatra noho izay tokony ho tandremana, fa avy ao aminy niavian'ny aina. Miankina amin'izay hohaninao amin'izay izany no avoakanao ety ivelany. Ka ny mahatonga ny olona anankiray ohatra, mahatonga ny olona anankiray ohatra, mety hoe tamin'ny voalohany izy tena tena olona araka ny fanahy, tena nandray ny fitiavan'i Kristy, tena nazoto, tena nirehitra, sy ny sisa rehetra rehetra, dia araka ilay lazaiko hoe amin'ny voalohandohany iny tena mazotomana be, izay rahateo nambaran'i Petera hoe tahaka ny zaza vao teraka dia maniria fatratra ny rononom-panahy, mba hitomboana ary ao amin'izany, ny atao hoe rononom-panahy dia ny filazantsara, ny atao hoe rononom-panahy dia ireo sakafo rehetra rehetra izay mitondra anao ho amin'ny fahalebiazana, ho amin'ny fandrosoana, fa tsy hoe toriteny manambitamby akory ny atao hoe rononom-panahy. Ny rononom-panahy dia tsy toriteny manambitamby. Ireny toriteny manambitamby, mampanantena zavatra maro isan-karazany ireny dia tsy rononom-panahy ny anaran'ireny fa bonbon sucette. Izay ny anaran'ireny. Mahafinaritra fotsiny mitsetsitra azy, mitsetsitra fa tsetsefo iny an! Fa ho hitanao ny vokatr'iny rehefa avy eo fa harary nify ianao an, dia tsy fantatro avy izay vokatra rehetra rehetra ankoatran'izay an, mitombo ny siramamy any anatin'ny vatanao sy ny sisa rehetra rehetra. Izany ny toriteny karazany tahaka izany. Fa ny atao hoe rononom-panahy dia le mampandroso antsika, le mampitombo antsika, le mahatonga antsika matanjaka tsara, afaka hiatrika problema, afaka hiatrika ny ady sy ny olana rehetra rehetra, mahatonga antsika tsy miverin-dalana, mahatonga antsika tsy mi-abandonne, mahatonga antsika afaka milaza fa na inona na inona na eto ambonin'ny tany na any an-danitra na inona na inona eto amin'ity izao tontolo izao ity dia tsy mahasaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'i Kristy Jesosy. Izany ny asan'ny rononom-panahy, rahalahy sy anabavy. Ka hoy Solomona hoe, Tandremo izay hohaninao, satria maninona isika dia mihinana foana. Vao mifoha maraina ianao dia ny zavatra mila fantatrao dia izao, mihinana ny âme-nao izay. Mihinana izy, mihinana izy. Tsy fantatrao izany an! Ianao mety mandehandeha eny fotsiny fa Manao enregistrement izy isaky ny mihetsika, isaky ny mahita information, isaky ny mahita zavatra izy, reto no fitaovana, reto no vavan'ny âme, reto zany no inona moa taova, taova fihinanana ny aina, taovam-pihinanan'ny aina, taovam-pihinanan'ny fo, ny retsi-pandrenesana izay ananantsika, ity maso ity, io. Mijery eny izy an, mahita zavatra eny izy. Dia inona ny zavatra hitany? Tafiditra ao anatiny izay. A! Rehefa mahitahita zavatra iny izy, mijery telephone ianao dia mijery Facebook ianao, dia izao no mila fantatrao, ianao mijery Facebook io, ianao mieritreritra hoe mijery Facebook aho, fa ny zavatra ataonao io, mampisakafo ny âme-nao ianao izay. Mampisakafo ny âme-nao ianao izay. Lasa ny olona manomboka mijery. Inona kay mampatonga ny olona, inona moa ny anaran'ity izy? Mampatonga ny olona, amin'izao fotoana izao malaza be ny hoe mirongatra be ny resaka fanolanana etsy sy eroa satria le âme misakafo, mandehandeha eny an-dalana eny izy dia mijery hoe misy tovovavy manintona dia iny izy mandinika dia tsofoka izay ny information iray. Mijery télé indray izy dia mijery, tsofoka ny information manaraka. Mijery film mamoafady izy, Tsofoka amin'ny manaraka. Misy olona miresadresaka any, misy namany amin'izay miresaka any, manomboka manipinipy sain-dratsy. Izay mantsy ilay tenenin'i Jakoba hoe, ny ota rehefa torotoronina dia mitondra ny fahafatesana. Io zavatra io tsy mandeha moramora, tsy mandeha haingana be io a. Misy opération tsikelikely. Izay ny fandehan'io âme io rehefa misakafo izy. Ny olona tsy tonga dia tampotampoka eo dia lasa lasa mpanao mpanolana olona izany fa misy tantara lava be ao, misy misy aman-taonany mihitsy ny ao, ny former-n'ny fiarahamonina moramora. Devoly amin'io manipy moramora, zay ny atao hoe zana-tsipìka mirehitra alefa lay ratsy, alefany moramora le zavatra, alefany ny information, alefany ny zavatra hita rehetra rehetra, alefany ny zavatra iainany, alefany ny zavatra hitan'le olona ao anatin'ny tokantranony, iny mitaiza azy, iny manamboatra azy, iny manao azy ho tahaka an'ilay olona izay efa hitantsika amin'izay ety ivelany ety hoe oh lasa ohatran'izao hono i anona, nisy zavatra nitaiza azy tao, nisy zavatra nitaiza an'le âme-ny tao. Lay âme nisy namolavola tao, nisy nikarakara tao dia lasa ohatran'iny izy. Ka isika vao marain ny andro dia mila fantatrao izao zavatra izao fa mihinana foana ny ataon'ity âme ntsika ity raharaha. Mijery ny masonao, manao enregistrement izy any anatiny any. Manao enregistrement izy. Izao ny zavatra hitako. Inona mahatonga ny fitsiriritana? Fijerena io maso io. Izay no nambaran'i Jaona any amin'ny Jaona voalohany toko faharoa andininy faha-16 efa niresako tamin'ny farany hoe ny zavatra eto amin'izao tontolo izao tsy misy afa-tsy ny filàn'ny maso, ny filàn'ny nofo ary ny rehaka momba an'izao fiainana izao izay tsisy avy amin'Andriamanitra fa avy amin'izao tontolo izao daholo. Dia inona ny ataon'izao tontolo izao? Alefany amin'izay ny zana-tsipìka rehetrarehetra. Izany ange fanaovan'ny olona ireny publicité ireny e, ity maso ity, le le maso anaovany zavatra mandindihy be ohatra zao ny hoe alefa ny publicité de asiany le biscuit a, tena biscuit faran'izay tsotra be mihitsiny, fa inona ny zavatra ataony ata, asiany mozika mihetsiketsika be de asiany ankizy kely za koa hividiana de ohatran'izao de ohatran'izao, fa milaza anao aho mahita an'iny ny zanakao, information miditra any amin'ny âme-ny iny, iny le sakafon'ny âme-ny iny, Tsy hamelany amin'izay ianao mivoaka eo mama zao a hivitano an'izao, zao a hivitano an'itsy, zao a, tsy hamelany ianao ary ny le le dokambarotra ny an'ny malagasy somary mbola niveau mbola avo ambanimbany fa ny haavona dokambarotry ny vazaha fa na ianao olon-dehibe ara tena mivalaketraka tena rarakivy mihitsy mijery anaovany azy publicité ana kilalao Fa olon-dehibe mijery dia te hividy an'ilay kilalao ohatra ohatran'ny mba tiako a, ohatran'ny mba mahafinaritra ahy ilay izy a, ohatran'ny mba te hanao an'iny koa aho a, zay zavatra izay, zay no sakafon'ny âme zay, mihinana zay ilay âme, mampiditra zavatra izy any anatiny any. Dia ohatran'izany ihany koa, mandeha eny an-dalana eny tsika dia mampiditra zavatra indray, mihaino indray ity sofiny ity, inona ny zavatra tenenin'ny olona, miresaka ny olona, lafo be ny vidin'ny vary, tena tsy laitra. Tena zao, tena zao. Tsika, tsika zao mijery fotsiny an'zany zavatra zany. Tsika rehefa mahita hoe misy manao grevy ohatra, misy manao grevy eto amin'ny tanàna, ny, ny, inona moa ty izy ty, ny zavatra nitranga rehetrarehetra tany aloha rehetrarehetra, de heverintsika hoe aa migrevy ry anona. Fa reny zavatra rehetrarehetra reny an, efa zavatra niangona tao anaty daholo. Efa sakafo nomena daholo, fahanana, fahanana moramora, fahanana moramora, fahanana moramora. Feno amin'izay le any anaty any. Dia mahatonga zavatra be dia be. Tsika mahita an'ireny olona mamono tena ireny dia manome tsiny fotsiny indraindray fa manina koa ary mamono tena e. Tsy azoko mihitsy ny angaha ny anao ny ratsy indrindra ny fiainanao e. Raha fiainanao izany ange ohatran'ny tsy dia hitako hoe maninona, tsy dia hitako hoe maninona. Fa nisy zavatra be dia be voapetraka tao anaty tao. Nisy zavatra, nisy depot be dia be tafapetraka tao anaty tao. Tsy tanty intsony ilay information farany. Dia iny olona iny lasa adala ohatra ny sasany, ny sasany lasa mamono tena, ny sasany lasa masiaka be, ny sasany lasa be menomeno, sy ny sisa Izany daholo no anton'io zavatra rehetra iainantsika io. Ianao zanak'Andriamanitra anefa miaina fiainana tahaka izany. Ohatra izao hoe lasa saro-tahotra. Matahotra, mangovitra, ny zavatra mitranga rehetra rehetra, inona no mahatonga an'izany? Ny sakafo nohaninao no mahatonga an'izany, ny sakafo nohanin'ny fanahinao, nohanin'ny âme-nao, aleo ataontsika hoe fanahy mba tsy hampikorontana be loatra ny saintsika dia ataontsika an'ilay fomba fiteny mahazatra ihany, ilay sakafo nohanin'ny fanahinao no mahatonga anao mikorontana tahaka izany, satria ny fanahinao dia tsy mijanona mihinana, dia ny sakafo omenao azy, ianao mety tsy nanapa-kevitra hoe omeko an'izany ity Ty aiko ity, meko an'izany ity fanahiko ity, fa enao mandehandeha eny dia efa manome anazy ny zavatra rehetra rehetra. Efa manolotra anazy, ty indray no hohaninao. Lasa enao mijorojoro, tsisy tsisy niniana atao dia lasa enao mijorojoro mijery mijery gazety, mamaky gazety enao. Inona ny zavatra hitanao anatin'ny gazety? Tsy mandry ny tany, korotana, any amin'ny tanàna ohatran'izao, ohatran'izao, nisy olona maty, nisy namaky indray ny fivarotana tary anany, ianao amin'io mpivarotra zany, nisy namaky indray fivarotana tary anany, andro atoandro be nanahary, ohatran'izao, ohatran'izao, zay dia efa mitondra tahotra, mitondra fanahiana, mitondra tebiteby ary mampatonga anao hanita-tsaina, zany ny olan'ireny zavatra rehetra rehetra ireny. Publicité, iverenako kely le resaka teo, mijery publicité ny olona, mahita zavatra ny olona ao anatin'ny télé ao, dokambarotra manokana mikasika ny mindrama vola de ma zay hanampy anao hanangana ny orinasanao, zay hanao an'zao, zay hanao an'zao, lela molotra mihitsiny, ohatran'izay mihitsy le nandrasako, ohatran'ny tena fantatry zareo mihitsy le zavatra tiako a, de lasa miroboka sy mitsofoka any amin'ny lalana tsy tokony hidirana, satria maninona ao anaty Feno ao anatin'ilay fanahy, feno sakafo tsy izy. Hoy i Solomona, Tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony hotandremana, fa avy ao amin'ny fonao ao ny ivoahan'ny aina. Rehefa feno fako ny ao anatinao ao, dia izay zavatra izay ny avoakanao. Rehefa zavatra mampatahotra sy mampanahy foana no mifamezivezy ao anatin'ny sainao, za nge tena te hilaza amintsika e, tsy ny tele nge ny ratsy e, sao de heverinao hoe be dia be ny olona mampianatra zavatra ohatr'izany na hoe tena taloha moa zany fa zao le izy efa tsy de zay intsony, fa taloha tena nisy nampianatra an'zany mihitsy hoe zany tele zany vata maintin'i satana ny anaran'zany, tsy ny tele ny ratsy. Fa ny information izay raisintsika amin'ny alalan'ny, be dia be nge ny programme ao anatin'ny télé azo jerena e, be dia be ny zavatra azo jerena ao fa mila filtrena, mila jerena mihitsy ny hoe inona ny zavatra, inona ny rakitra izay ho apetrako ato anatiko ato. Averiko ilay teny teo an, izay apetrakitsika eto ambany eto an, ny verset misy azy an, rakitra tsara vao am-pon'ny olona no amoahan'ny olona zavatra tsara. Enao tsy afaka hanisy tsara olona, enao tsy afaky ny tia olona, enao tsy afaky ny hanisy hanisy soa olona, nefa zavatra jerenao isan'andro, herisetra foana, zavatra mandreraka foana, zavatra manahirana foana, zany no miasa ao anatintsika ao, zany ny rakitra mipetraka ao anatintsika ao. Zao ny hafatritsika amin'ity andro androany ity. Io zany tsisy zavatra tongatonga ho azy zany, izay zavatra nohaninao foana ny avoakanao. Ianao aza gaga mihitsy hoe fa maninona misy an'izao, fa ahoana ny ohatran'izao, fa maninona ny fiainako ohatran'izao, maninona ary aho mitebiteby lava, maninona ary aho ny rera-dava, maninona ary aho ny kivy, maninona ary aho ny dépression, maninona ary aho izao. Ilay sakafo hohaninao daholo no mahatonga an'izany fa tsy misy zavatra hafa. Ny sakafo hohanintsika Malagasy no mahatonga antsika somary kelikely madinidinika ohatran'izao, vary sososo, vary maina miaraka amin'ny laoka, lasary voatabia, izany ve no hanina? Inona ny hahatonga anao ho lasa Goliata amin'izany? Ny vazaha ny azy complet tsara mihitsy ny hanina hohaniny ao dia ianao ve hifaninana? Na dia ireny baolina ireny ary tena hitantsika mihitsy hoe tena le ry zareo afrikanina ary izany e, ny afrikanina tsisy latsaky ny un mètre 85. Le malagasy kelikely daholo tena sahirankirana raha vao voadona tonga de mipitika satria zay le sakafo izay nohaniny tsy mitovy. De tahaka izay ihany koa ny tontolo fanompoana izay misy antsika rahalahy sy anabavy, zay hohaninao no mamaritra ny mombamomba anao. Ze miditra ao anatinao no mamaritra ny mombamomba anao. Hozy izy ilay teny anaka tandremo ny teniko. Tongilano ny sofinao hihaino ny filazako aza avela hiala ao masonao izy fa raiketo am-ponao fa aina ho an'ny mahazo azy izy. Ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Tianao ve ny hiaina? Tianao ve ny hiaina? Tianao ve ny ho velona? Ianao, zanak'Andriamanitra, ianao, olona ao amin'i Kristy, ianao nateraka indray, tianao ve ny hiaina? Tianao ve ny ho velona? Tianao ve ny ho salama? Ara-panahy daholo ny zavatra izay resahako. Fa rehefa salama ny ao anatinao ao, mivoaka ho azy ety ivelany. Misy olona miezaka be mba hampiseho fifaliana hoe fifaliana miaraka amin'i Jesosy e, mahafinaritra e. Te hampiseho izy izany, te hijoro vavolombelona koa hoe ny eo an-tanàna koa moa izany manaratsy foana ianareo, mivavabavaka foana any amin'ny sekta, mankatsy mankaroa, dia mba te hampiseho an'izany, dia amboarina ny toetra, amboarina ny miseho ivelany. Mba hamabo ny olona, dia amin'izay ny olona mba te hanaraka anao ihany koa andeha hivavaka any amin'ny fiangonana misy anao, tsy izay ny fandehan'io rahalahy sy anabavy ô! Tsy izany io, ny ao anatintsika no mila voavoatra, dia mivoaka ho azy ety ivelany izany. Ny ao anatintsika rehefa nanomboka asa tsara tao anatintsika Jesosy Kristy, dia mila mivoaka ho azy, mila mitohy izany zavatra izany, dia mivoaka ho azy ety ivelany. Izao ny fanambaran'ny tenin'Andriamanitra milaza anankiray hoe, Za namboly hozy Paoly, dia Apolosy mandena, ary tsinontsinona izay mamboly sy mandena fa Andriamanitra izay mampitombo ny zava-dehibe. Izany hoe ao anatina tontolona fanompoana, tsy hoe Andriamanitra no manao ny asa 100%, fa misy asantsika ao anatin'ilay izy. Misy fambolena ataontsika ao, misy tsy fiompiana fa fanondrahana, misy fambolena ataontsika ao, dia misy fanondrahana ataontsika ary misy fampitomboana izay ataon'Andriamanitra. Raha tianao, efa nisy fotoana tsika nifampizara an'izany hoe mandehana araka ny fanahy dia tsy hahatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Ny adintsika rahalahy sy anabavy tsy hiady hoe manomboka izao aho izany dia tapenako ny masoko kely rehetra rehetra ity mahazo mijery, hiady mafy mihitsy aho, tsy mahazo mijery niniana intsony, tsy ataoko tena anona mihitsy fa tena feheziko ity izao, tsy vitanao izany, ianao olombelona, arakaraky ny ametrahanao lalàna, izany ange ny défaut an'ny lalàna e. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra milaza, Romana toko fahafito, ratsy ve ny lalàna? Aa! Tsara ny lalàna, masina ny lalàna, fa saingy izao, tsy nitondra araka ny tokony ho izy ny lalàna, hozy izy Paoly, fa ilay lalàna vao mainka nanosika ahy tany anatin'ny ota. Arakaraky ny ametrahantsika lalàna, raha vao mametraka lalàna ianao, hoe za tsy mahazo manao an'izao intsony, manomboka izao aho zany dia tsy mahazo intsony any amin'ity, tsy hanao an'izao, tsy hanao an'izao, tsy hanao an'izao, tsy izany ny vahaolana. Fa arakaraky ny anaovanao an'izay, Herinandro ianao tsy hanao an'iny, tapitra ny herinandro, mirongatra tanteraka vao mainka ianao manao rattrapage. An'ilay herinandro tsy nanaovanao azy a, ary vao mainka ianao ho sahirana tanteraka. Hitanao ohatran'ireny hoe tsy tenitenenina foana ange ireny ireny fomba fiteny malagasy ireny hoe soavaly tapa-kofehy. Fe, fa le, le soavaly te handeha fa terena fotsiny hafatotra eo ambody hazo. Izy efa te handeha mafy fa terena fotsiny hafatotra eo ambody hazo. Dia inona ny zavatra mitranga avy eo? Tapaka le kofehy, miridana tsy azo atao n'inon'inona. Dia ohatran'izany ihany koa ity tsika olombelona ity. Raha terenao fotsiny io hifatotra eo ambony hazo, eo ambody hazo, miridana io amin'ny fotoana izay tsy ampoizinao sy tsy eritreretinao. Araka ilay resahako anao foana ilay hoe volonté. Manana volonté ianao, manapa-kevitra ianao, volonté anao. Inona moa izy ity? Finiavana anao ny tsara, tena tazomiko rangahy ity telephone ity, tsy alatsako ity, tsy alatsako ity tontolo andro. Fa rehefa avy eo, arakaraky ny androsoan'ny andro sy ny fotoana, Reraka be aho. Leo be aho. Oksay, oksay, oksay. Vao mainka eo atotonao, lasa ianao mandeha. Leo be ianao tsy amin'ilay zavatra. Fa ny vahaolana dia izao. Hozy isika foana averina amin'ilay Galatiana toko fahadimy a. Andininy faha 16 angamba na faha 17 ilay milaza ilay hoe, hoy izaho, mandehana araka ny fanahy dia tsy hahatanteraka ny nofo ianareo fa, andininy faha 16, fa ny nofo manohatra ny fanahy ary ny fanahy manohatra ny nofo ary mifanohatra izy roroa mba tsy hahazoanareo manao izay tianareo atao. Tsy ny Filàn'ny nofo ny iadivana. Tsy ilay retsi-pandrenesana izay mampiditra an'ilay sakafo any anatin'ny fanahiko no iadivako, ka hiady amin'ity masoko ity aho. Misy olona tena manao an'izany mihitsy an. Tena mafana fo ny amin'ny Tompo dia mahita hoe tena misy zavatra be dia be tsy voafehiny dia iadivany ny tenany, dia ampijalijaliany mihitsy ny tenany. Tsy izany ny vahaolana. Tsy ny maso no tapenana. Tena dia avelako trody na tsy tena miaraka amin'ny ranomaso ny sasany, miaraka amin'ny fitomanina ny sasany, avy nanota izy amin'io, avy nanota izy amin'io, dia tena mahatsiaro marary loatra izy any anatiny any, satria tsy tiany ilay fahotana, tsy tiany intsony ilay hanota, tsy tiany intsony ilay hanao zavatra tsy mety. Tsara be izany an! Fa zao, tsy zay, any amin'ny ady tsy izy ianao raha ny tenanao no iadivanao, raha ny masonao no iadivanao, raha ny sofinao no iadivanao, raha ny vavanao no iadivanao. Misy olona tena tsy te hiteny zavatra ratsy intsony eo am-bavany eo, tsy te hasiaka, tsy te, tsy te hanadrohadro, tsy te, tsy te tsy fantatro rehetrarehetra. Mety tena mahatsiaro mihitsy izy hoe niteny marin-dratra olona dia tsy tiany intsony izany na mandratra ny zanany, fa maninona, tiako tazomina mihitsy ity lelako ity. Tsy tiako ity teny niniana intsony, tsy izany ny vahaolana. Tsy le, tsy le ivelany no olana. Azonao le izy? Tsy le ivelany no olana, tsy io no olana, fa le zavatra ampidirina no ovaina. Dia eto Solomona tena miresaka mihitsy ny amin'le, izay no nampatonga antsika nampitohy an'ilay izy hoe tandremo ny teny. Ny vahaolana ao anatin'le tontolo, tsy fanakanana. Limitena hoa, limitena, ferana ny zavatra hitan'ny maso a, ferana ny zavatra renesin'ny sofina, ferana, ferana mihitsy ny hoe tena zany zavatra zany a, tsy mijery an'zany, reny tsy ze zavatra rehetra rehetra eo amin'ny tele de fijery daholo, na inona na inona de mitady fialantsiny fotsiny hoe aa io nge ohatran'zao, io amboamboarina eo ny fomba fiteny sy ny fomba fisainana, tsy ohatran'zay le izy a, fa le ao anaty mihitsy no tena ampidirana zavatra le ao anaty, zay ny atao hoe manao investissement, zay ny atao hoe manao famatsiana, zay ny atao hoe mampiditra zavatra ao anaty, zay ny atao hoe mampisakafo fanahy, ianao mihitsy no mampisakafo le ao anatinao ao, omenao, vatsianao zavatra izay mitondra aina ho azy io fanahinao io, mitondra aina ho azy, mitondra fahavelomana ho azy io fanahinao io, de hozy izy Solomona niresaka rehefa avy eo hoe avy ao aminy ivoahan'ny aina, avy ao aminy, Izy aloza izy an, izy aloza izy no iaviany an, ny dikan'ilay hoe iaviana tsinona, midirany, idiran'ny aina, dia izy ihany koa ny ivoahany, ze miditra any aminao ihany no mivoaka avy ao anatinao rehefa avy eo. Rehefa tafiditra ao anatinao ny fitiavan'i Kristy dia afaka mamoaka ny fitiavan'i Kristy ianao, zay mampatonga antsika tsy miady resaka be mikasika ny hoe ataovy zao, ataovy zao, ataovy zary, ataovy zary, fa le mandray an'ilay avy amin'i Kristy, mampiditra ny fitiavan'i Kristy ato anaty. Misakafo mampihinana ny fanahiko ny amin'ny zavatra rehetrarehetra, ny mombamomba an'i Jesosy. Dia ireny rehetrarehetra ireny, hoy isika tamin'ny farany, tsy ataoko toto ireny, tsy ataoko fombafomba ireny. Rehefa mihira ianao an, ilay hira izany an, ilay hira koa aloha mba mba tsy ny hira rehetrarehetra, misy misy hira mitondra mitondra titre fotsiny hoe hiram-pivavahana fa rehefa henoinao ny tononkira tsisy niniana entiny fa dia rythme fotsiny ny fa manaraka isika mbola hifampiresaka mikasika ny atao hoe fiderana fa tsy ary io hira rehetrarehetra misy Jesosy na misy Andriamanitra na misy Fanahy Masina na inona io dia fiderana daholo ny anarany fa ny hira izay. Tsapanao fa mitondra zavatra any anatinao, tena andraisanao zavatra mihitsy. Ny ahy zao tena misy hira tena hira efa taloha be a, hira efa tranainy be ohatran'izany Endrey ny hamaroan'ny soa zany ange efa aman-jatony taona e, fa rehefa mihira an'izany, milaza anao aho fa latsaka io ranomasoko io satria mihinana le amako. Reko loatra fitiavan'i Kristy ahy. Rehefa reko loatra fitiavan'i Kristy ahy, afaka mitia ny hafa aho amin'ny fomba faran'izay tsotra, tsy mila ezaka, tsy mila fanamboarana, tsy mila fampanantenana, tsy mila fampitahorana na inona na inona, fa rehefa misakafo tsara fotsiny ilay âme, ilay fanahy ao anatiko, dia mamoaka ilay toetra izay tiako havoakana izy, mivoaka araka ny tokony ho izy izany zavatra rehetra rehetra izany. Miankina amin'ny sakafo hohanintsika ny zavatra izay avoakantsika. Rakitra tsara avy ao anatin'ny fon'ny olona no amoahany zavatra tsara, rakitra ratsy avy ao anatin'ny fon'ny olona no amoahany zavatra ratsy. Mazotoa ianao manao investissement. Rehefa mihira, tena mba mifatoha mihira. Tena mba mifatoha mihira. Zay rehefa ao am-piangonana tena miresaka mihitsy ny hoe tsy voatery ny hira rehetra rehetra ato am-piangonana ato dia hainao. Fa rehefa tsy hainao le hira, henoy ny tononkira. Dia mifatoha mihaino mihitsy ny hoe inona izany ambarany izany. Rehefa mihaino teny tahaka izao ianao, toriteny, mangalà fifantohana, mangalà toerana. Jesosy rehefa mivavaka, tsy eny rehetra rehetra eny, fa i, izany Jesosy izany ange mahay zavatra rehetra rehetra e, sao ianao mieritreritra fa tsy mahay mivavaka Izy ao ampovoan'ny olona ao, hainy izany, hainy izany, hainy ny mipetraka dia ataovy izay ataonareo, tenena daholo izay te hiteny, fa za afaka mivavaka, afaka miray, miresaka amin'ny Raiko izay any an-danitra, hain'i Jesosy izany, fa inona no mahatonga Azy misitaka any an-tendrombohitra? Inona no mahatonga Azy misitaka any an-tany efitra? Satria maninona? Tiany tena hifantoka mihitsy, tiany tena, maninona moa ity izy? Manome tombam-bidy an'ilay fifandraisana sy ilay fifampiresahana amin'Andriamanitra. Izany no zava-dehibe teo aminy. Izaho ihany koa manoro hevitra anao an, aza miady amin'ny tenanao, aza miady amin'ny sakafo miditra ao anatin'ny âme-nao, aza miady amin'ny toetra ratsinao izay hitanao tsy mety afaka, aza miady amin'ny fahalemenao lava mandrakariva. Tsy maharesy azy amin'izany ianao. Vao mainka ianao mijery azy foana, mijery azy foana, mijery azy foana, dia mifampijery eo foana ny ataonareo raharaha. Rahoviana ihany ary rangahy vao mba hiala? Rahoviana ihany ary? Mila délivrance angamba ity zavatra ity, mila vavaka manokana angamba ity, mila fifadian-kanina angamba ity, mila zao. Arakaraky ny ijerevanao an'io vao mainka io tsy miala. Fa izay no dikan'ny teny, verina eto foana. Hebreo toko faha-12 andininy fahatelo, Mijery an'i Jesosy, faharoa sy fahatelo no misy azy, mijery an'i Jesosy Tompo ho finoantsika sy Mpanefa azy, izay naharitra ny fanaratsiana nataon'ny mpanota ka tsy nitandro henatra ny amin'izany. Fa rehefa mijery an'i Jesosy ianao, rehefa tsy mijery an'i Jesosy isika, dia hoy Izy hoe, Ndrao ho reraka ny fontsika, hoy Izy, ndrao ho ketraka ny fontsika ka ho reraka isika. Fiarahana amin'i Kristy, rahalahy sy anabavy, fanomezan-tsakafo ny any anaty any. Fahano izy. Omeo izay anjara tokony hohaniny izy, dia ho hitanao fa ho lehibe izy, dia handroso izy, dia ho rava ho azy amin'ny fomba tsy ampoizinao sy tsy eritreretinao. Misy olona hiteny amin'izay ao an-tranonao ilay ilay fomba fiteny izay efa nandrasanao hatry ny ela, ary ny enao ohatra lasa falifaly foana e! Ohatran'ny tsy dia kizitina loatra intsony neny tato ato a! Ohatran'ny lasa miramirana a! Ohatran'ny miha tanora a! Ohatran'ny miha ohatran'izao a! Ohatran'ny miha ohatran'izao, ohatran'ny mahatamana ato an-trano ao, dia gaga ianao fa ilay vadinao lasa miha tamana ao anatin'ny tokantrano, nefa toa tsy hitanao akory ny hoe naninona na ahoana, toa ilay sakafo fihinana andavanandro ihany ny sakafo, toa ohatran'ny tsy dia tena hitako hoe ahoana, satria naninona hafa ny sakafom-panahy miditra ao anatinao, dia miova ho azy ny ety ivelany. Izay indray ny hafatritsika amin'ity androandroany ity a! Tapitra sahady a! Dia mino aho fa misy zavatra izay voaraintsika ao anatin'izany. Raha manana fanontaniana ianao a, MP avy hatrany a, na antso an-tarobia, aza atao sms a, aza atao commentaire izany a, fa tonga dia any amin'ny MP sy ny antso an-tarobia. Mametraka veloma mandra-pihaona, mandra-piresaka, mandra-pitafa, samy tahin'ny Tompo amin'ny manaraka toy izao indray. Veloma tompoko.